Faliery Ramakavely ny anarako a, 10 taona zao a, manambady zanako anankitelo, nianatra tao amin'ny Saint-Antoine tamin'ny mbola kely a, dia tamin'izaho 13 taona dia nanohy fianarana tany an-dafy ny ray aman-dreniko dia nanaraka anazy tany izahay, dia nianatra tany an-dafy aho zany, nanao lycée dia avy eo nanao école militaire tany à Saint-Cyr, dia mivoaka miaramila ako dia nanao niaraka tamin'ny diplôme d'ingénieur, dia avy eo nanao école du génie moa zany amin'ny resaka hoe fanamboarana lalana, fanamboarana trano fa spécialiste koa ny génie amin'ny resaka explosif sy mine. Vita izay dia niverina aty Madagasikara dia niasa tamin'ny Tafika jusqu'en 98, dia avy eo nisy concours indray hoe nanao école nationale d'administration tany an-dafy, dia afaka tamin'io concours io zany dia nanao ENA, dia miverina taty Madagasikara dia mbola miverina tao amin'ny Tafika, dia tamin'ny 2002 tamin'ireny nisy problème politique, tsy teny hoe problème politique moa zany fa ady la politique tamin'ny Andriamatora Valomanana sy Ratsiraka, dia tamin'ireny nandraikitra directeur de cabinet tao amin'ny province Antananarivo, dia ohatrany tsy dia tena nety tamiko le zavatra nitranga tao, dia nalaoko niala mihitsiny, dia rehefa niala tamin'ny miaramila, niala administrateur civil ako dia niditra tao BFE, dia directeur en BFE tamin'ny 2003 tany Tamatavy, dia niasa tamin'ny Meurs Klein, directeur de développement Meurs Klein ako. Meurs Klein io zany armateur, dia niasa tao directeur en développement tao RCT eto Madagasikara, dia avy eo directeur commercial, dia vita izay nanao politika kely ako, nanao an'Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izy nanao mairie, karakara campagne mihitsy ako dia voatery niala tamin'ny asako, dia vita moa lasa maire izy tsy nijanona niaraka tamin'ny tao amin'ny mairie fa nalaoko nakaty amin'ny privé, dia lasa nanao directeur tao amin'ny Sipromady ako, dia nanokatra filiale établissement financier zay zareo dia directeur général ny établissement financier ako zany, dia nanangana banque moa zahay, les banques de Mascareignes io zany anisan'ny banque natsangako, sady nampianatra ihany tany Ankatso, nampianatra gestion, dia nampianatra koa tamin'ny Vatel tany Maurice, nampianatra gestion, dia sady niasa zany nampianatra, dia le fampianarana hitako hoe niatiako, dia proposé zany tany Maurice hoe manina raha tsy manangana Vatel aty Madagasikara. Vatel moa sady école de gestion izy no école de commerce izy fa hoe spécialisé amin'ny tourisme sy hôtellerie, dia zay izy école de gestion sy commerce zay zany ohatrany hoe natonga nazoto nanangana amin'ny Vatel teto Madagasikara, dia nanomboka tamin'ny 2014 zany no talen'ny Vatel eto Madagasikara sady nanangana amin'ny Vatel teto, dia amin'izao fotoana izao moa dia eo amin'ny 200 eo mpianatra sady misy première année jusqu'à 5e année manana spécialisation écotourisme zay amin'ny 5e année. Vatel moa raha ohatrany hoe tsotsorina dia izy école français misy efa ao amin'ny 10 eo ny école Vatel eran-tany anatina firenena 300, zany hoe izy zany amintsika amin'ny teny zao ny anisan'ny sekoly malaza indrindra fianarana mitantana hôtel sy restaurant eran'izao tontolo izao. Fianarana tena marina nanovana le fampianarana dia tena hoe ho amin'ny firenena mihitsy, efa nanao politika kely ihany taloha, ary afaka nanao hoe nitantana tamin'ny natiorana ambony tamina poste tamin'ny ministère sy ny administration territoriale, fa hitako hoe any amin'le fampianarana mihitsy la clé, rehefa tena mahay ny ankizy mahay ny zaza malagasy dia manomboka eo tsika ny mivoatra, fa raha mbola kely ny budget fampianarana ny ankizy koa tsy dia mahay loatra dia mety handroso ihany tsika fa lasa mivahiny ny tanitsika. Nisy fotoana mampalahelo ny vahiny tena misongadina amin'ny tourisme eto amintsika, ary vahiny tena mitantana ny hôtel lehibe rehetrarehetra sy ny restaurant lehibe rehetrarehetra
satria ny ankizy tanora gasy a tsy mitena hoe variana fa voasarika anao fonctionnaire ny ankamaroany, lasa manao impôt, manao douane, manao magistrat, nefa tsy ny orinasa nge no miteraka harena fa tsy ny fanjakana ohatrany hoe manao régulateur izy fa ny tena miteraka harena dia ny mpitatana orinasa, ary ny harenantsika malagasy par rapport amin'ny firenena rehetra dia ny tourisme. Dia io mihitsy zany tokony hoe misy fanentanana ngeza be tokony atao mba ny ankizy izay mahay dia miditra amin'ny resaka tourisme sy hôtellerie io. Ny antony le hoe mahay dia satria ny ankizy mahay ny tena afaka mampiroborobo sy mampandeha orinasa. Raha ho anahy manokana tena resy lahatra mihitsy ny hoe tena atao izay ampandrosoana tsara amin'ny fampianarana mba ahafahantsika mampianatra ankizy tena mahay dia ireny ankizy mahay ireny no afaka tena hoe mampiroborobo, mampandroso, manangana orinasa dia miteraka harena dia mba miena zany ilay fantatra. Tsy ny programme mihitsy hanao an'izao tamin'izaho nanao maramila tena saika hoe hijanona maramila fa tamin'ny 2002 nisy resaka politika nanahirana ireny dia tafiditra tamina raha ny tena marina zany nisy promesse non tenue dia nalaoko ohatrany hoe déçu tamin'ilay izy dia nalaoko najanona mihitsy hoe sady tsy hanao politika intsony tsy nanao administration dia nandeha nanao privé mihitsy. Dia rehefa niditra privé indray dia ohatrany lasa nanana chance nahita zavatra be dia be dia lasa ohatrany hoe niova lasa niasa tamina sehatra maromaro aho zany. Hitako hoe tsara ilay izy satria azahoana expérience. Fa ny tena tsara indrindra dia manana ny entreprise ny tena. Ohatrany hoe izaho zany zao nanangana an'ity Vatel ity entreprise any amin'ny vady ilay izy miaraka amina associé maromaro dia hita mihitsy hoe hafa mihitsy rehefa tena ianao ny tompony. Lasa ohatrany hoe misy risque araisinao fa afaka koa ny hafalianao rehefa tena hoe mandeha tsara ilay izy satria hitanao hoe le vokatry le asa, vokatry ny fitain'Andriamanitra, hitanao azonao tsapahi-tanana mihitsy zany le izy. Hitako hoe izaho le niovaova asa zany tena nanampy be dia be anahy amin'le lasa ohatrany hoe mahay zavatra betsaka zany ianao. Fa tsy voatery ianao hoe hanao an'izay zay vao afaka manangana orinasa, fa ny zavatra hitako tena lehibe indrindra rehefa manangana orinasa dia ny finoana. Raha vao tsy manam-pinoana zany ianao hoe ho tafita dia tsy possible mihitsy manao an'io orinasa io satria ianao atahoatra foana. Vao manao zavatra kely ianao dia mantoatra dia sao dia hanao an'izao, sao dia izao, sao dia tsisy vola hiditra, sao dia tsy to tafavoaka. Satria ilay manangana zavatra tsy mora. Izaho koa aloha raha izaho manokana dia tena hitako mihitsy hoe nandray inona moa ny tsapa-tanana moa zany tena zany nahita concrètement zany hoe fahasoavan'Andriamanitra zany. Satria be dia be mihitsy ny varavarana ohatrany hoe nisokatra ho azy na variana be dia ho an'ny olona izay mino zany dia mahita mihitsy ny hoe sehatry ny fandrarahana anisan'ny tena afaka hisedrana zany hoe finoana zany mihitsy. Ao anatin'izany rehetrarehetra zany asa raha mety hoe hanampy an'ny kristiana manokana amin'izay ny resahana amin'ity izaho nanao jeûne de 3 jours alohan'ny nanangana Vatel satria tena tsy haiko mihitsy ny en fait le hoe maramila ny nataoko dia ingénieur araka ny tenenina teo tsy mahay an'resaka lakozia zany mihitsy nefa hoe asaina mitantana Vatel dia tamin'ny voalohany natahotra ihany dia zay sy pasteranay naka ny Tamatave dia izy moa nitoroteny tany dia izaho tao amin'ny chambre pendant 3 jours nanao jeûne mivavaka. Dia après les 3 jours de jeûne nahazo teny tsy hoe nahita anjely tsy zany fa nahazo teny tato anatiko tato fandresen-dahatra hoe atao fa zany hitatana an'io sekoly io. Dia après an'izay dia tena miracle sur miracle tonga dia nahita trano, tonga dia nahita mpampianatra, tonga dia nahazo mpianatra. Tamin'izaho nanangana amin'ny Vatel ny tena challenge sarotra tamiko dia le hoe hanangana orinasa aloha satria izay mihitsy zany vao hoe hiala amin'ny asako dia hanao orinasa. Efa nanao orinasa kely ihany fa sady miasa
dia rehefa sady miasa moa ianao manao orinasa kely dia tsy zarizary loatra ilay orinasa satria tsy manam-potoana betsaka ianao tena hoe hanaovana azy. Dia tamin'ity aho zany tena hoe hiala amin'ny asako aho dia io fotsiny nataoko. Dia io zany ianao tsy maintsy matahotra hoe ahoana ary zany ny andeha sa tsy andeha. I Vatel aloha mandeha tsara ny Maurice fa eto Madagasikara izy nisy risika ihany satria lafolafo ihany mantsy ny écolage Vatel. Dia tamin'izaho nanontany tamin'ny mpiara-miasa tamiko tao amin'ny université dia hoe tena tsy ahita mpianatra andohany zany satria ny Vatel amintsika miteny zao 60 millions izy par an. Dia tsy ahita mpianatra andohany zany ia fa na alefa ny olona any an-dafy ny zanany na dia tsy makany izy fa mankaty amin'ny université satria lafo loatra. Dia azo atao hoe risika ihany zany no niraisiko tamin'ilay nanao an'ilay izy fa zany hoe za aloha nahatoko hoe fa maninona moa zany ny école tsara tsy maintsy any ivelany foana fa tsy misy eto. Teo zany ny eritreritro hoe alors anga aleo mba manao école tsara malaza eran-tany eto amintsika eto Madagasikara. Dia ny calculako ny seuil de rentabilité ako moa dia hoe 20 étudiants zany tsy maintsy azo. Zay ilay izy vao tena hoe tsy miditra perte. Kanjo moa première année tonga dia 30. Dia tena hoe teo zany vao tonga saina hoe tena betsaka ihany ka ilay olona sady manana ilay fahafambidy no te hiditra amina école tsara no te hijanona eto Madagasikara satria zay zany ilay profil hoe te hahazo diplôme international izy te handeha école tsara izy nefa izy tsy te handeha any ivelany fa eto mijanona. Dia tena betsaka mihitsy ny ankizy miditra aminay amintsika miteny zao satria moa l'école hita hoe école ny atsasaky ny mpampianatra eto avy any ivelany ihany ny atsasany gasy donc école internationale mihitsy zay amin'izao zao Vatel misy eo amin'ny 10 zao ny ankizy avy any an-dafy mianatra ato anankitelo izy any amin'ny MBA. Raha ny anahy manokana zany ny étape ny étape tena hitako hoe amin'ny za zany ato manangana mampianatra ny ankizy an'ilay hoe 6 étapes ça 7 étapes izay pour créer une entreprise à partir de rien. Dia efa nampianariko tany amin'ny FJKM izy io 12 séances isaky mianatra indray mandeha isan-kerinandro. Dia normalement ianao après 12 séances tokony mahavita an'ilay manangana mihitsy. Dia eo amin'ny étape anankifito eo zany ary za tena nandeha tamin'izay mihitsy. Ny étape voalohany dia ny hoe finoana. Dia mila ataonao zany izay azahoanao an'izay finoana izay. Fa ilay finoana io tsy hoe za mino an'Andriamanitra fa ilay finoana hoe manana conviction profonde ianao hoe raha manao an'ity zavatra ity dia sûr fa mandeha. Na io azonao amin'ny vavaka, na io azonao any amin'ny dadarabe, na io azonao any amin'ny fanompoantsampy fa tena important be mihitsy ny ahafantaranao hoe raha manao an'io dia mandeha. Tsika moa kristianina dia mazava loatra ny antsika fa ny source ny ohatrany hoe ny force spirituelle antsika zany dia any amin'ny avy ao amin'ny Jesosy Kristy. Ka rehefa avy ao aminy ianao mahazo an'izay assurance spirituelle zay hoe mandeha io dia tokony mandeha amin'izay ianao zany fa tsy misalasala intsony fa sûr ilay izy fa mandeha. Dia après an'izay amin'izay zany ianao deuxième étape hoe ahoana ny ahafahanao manangana an'ilay izy miainga amin'ny tsy misy. Io zany tsy voatery foana ianao hoe misy vola vao manao zavatra fa azonao atao tsara mihitsy manangana zavatra miainga amin'ny tsy misy zéro en poche. Ahoana ny fanaovana azy? Dia ianao mila mahay technique de gestion kely manao an'ilay atao hoe BFR négatif. Io BFR négatif io zany sady manao deal ianao any amin'ny fournisseur hoe payer à crédit. Zany hoe tsy payenao eo zany ilay izy. Ohatran'izao hoe ny franchise ny Vatel zao lafo be mihitsy. Raha tena marina mila mandoa vola be ianao any amin'ny plus de 100 000 euros any. Za tsy manana an'izany. Fa nanao négociation hoe alohako tsikelikely. Dia avy eo indray nefa ianao any amin'ny client indray ianao miteny hoe mila mandoa par avance les clients. Dia du coup zany les volan'ny client efa alohan'ilay client iny no avy eo payenao fournisseur. Zay zany ny clé ny fananganana entreprise raha hoe tsisy vola mihitsy ary be da be nanao an'izany ny ankamaroan'ny self-made man ireo dia na ny client manome avance dia iny ny ampanodonana ilay entreprise-nao. Ohatrany amin'ny traiteur zao ohatry zany na manao trano zao ohatry zany tsy misy mihitsy entrepreneur ka mivola ny anaovany trano tsy maintsy ilay volan'ilay client no anaovany an'iny trano iny. Na manao traiteur koa ianao
tsy misy traiteur mihitsy ka volan'le traiteur nanaovana an'iny tsy maintsy le client manao an'le avance dia atao le service traiteur dia ny bénéfice no payena 50% après ohatrohatr'izay zany fandeha dia rehefa hainao zany manao un CBFR négatif zay hoe sady manao négociation ianao any amin'ny fournisseur hoe paye à crédit no manao négociation any amin'ny client hoe paye par avance dia lasa client les tiers zany les clients sy ny fournisseur lasa notrany hoe mitondra an'le trésorerie fa tsy voatery hoe tsy maintsy manao tsy voatery zany ianao hoe tsy maintsy makany amin'ny banque vao mahazo vola afahanao manangana orinazy d'ailleurs raha tsisy banque ampindram-bola amin'izany olona hoe manangana zany fa tsy maintsy zay le technique donc ny étape faharoa zany dia fahaizana zay technique de négociation zay afahanao manangana orinazy miainga amin'izay ny étape fahatelo amin'izay dia ny fahaizana mahita le opportunité io opportunité io zany tsy voatery mihitsy ianao hoe zao no tiako atao rehefa tena hoe mbola tsisy vola aloha fa tsy maintsy hoe zay misy io aloha ny ataonao ohatra amin'ny anahy manokana zany école de gestion ohatra ny karazany SKE, HEC reny saika ataoko fa tsy nisy nefa zay fa ny opportunité nisy dia hoe Vatel école de gestion ihany izy fa spécialisé amin'ny hôtellerie sy restauration dia raha teo zany ny avinavina teo ny teny any ianah rehefa tsy HEC dia tsy hanao raha tsy ESSEC dia tsy hanao fa heureusement rehefa nieritreritra nentina mbavaka dia hoe io ny opportunité misy dia rehefa tena nanao an'lizy vao tonga sainy hoe ty arany tsaratsara kokoa satria spécialisé amin'le tourisme sy hôtellerie l'izy ary nefa le tourisme sy hôtellerie ny tena hoe ato à Madagascar dia ny étape fahatelo zany zay fijerena ny opportunité ny étape fahaefatra dia ny fahaizana an'le produit anao ianao zany tsy havita mahay mivarotra ny produit iny raha tsy tena fantatrao tsara mihitsy le produit fanokafana business mantsiny tsisy business andeha mihitsy entreprise io raha tsy mahay misy mividy donc zany fahaizana mivarotra zany anisan'ny tena hoe zavatra lehibe mihitsy eo amin'ny fanokafana entreprise dia le mivarotra tsisy an'izany hoe talenta hoe za mahay mivarotra tsy talenta io fa teknika le teknika dia tsotra be mila fantatrao ny produit anao mila fantatrao hoe atao inona ty produit ty ahoana ny fampiasana azy ary inona ny avantage nao par rapport à concurrent rehefa hainao tsara zay dia vitanao ny mivarotra azy étape fahadimy mila fantatrao hoe iza no prospect zany hoe iza ny client potentiel dia reny client potentiel reny zany mila atoninao raha ny anay manokana zao ny client potentiel anay zany dia mpianatra dia makany ny tetezinay daholo ny école na ny école française io lycée français io alliance io Saint-Antoine Saint-Michel ny tetezina dia manao présentenao amin'le mpianatra le produit anao na mandeha amin'ny salon zay nanatrika ny salon rehetrarehetra mandefa amin'ny Facebook zay dia ohatr'izay zany mila atoninao zany le client potentiel anao dia ampafantarinao zay ny étape fahadimy dia ny étape fahaenina amin'izay dia conclure une vente ny vente zany hoe rehefa hanao vente ianao tsy hanao spectacle akory hoe iny fa miresaka amin'ny mpianatra dia miresaka amin'ny mpianatra eo dia falifaly le mpianatra fa ny antony anaovana vente dia tsy maintsy ataonao zay andresena lahatra ary tsy maintsy mety ianao au moins anankiray misigné hoe za anao an'io dia iny zany mila persévérance iny mila fahasahina mila fitiavana mandresy ianao zany ny exemple raisina raisiko matetika ny olona rehefa hoe hanao match anafoty le olona tsy manam-pinoana dia hoe kilalao fotsiny hoe rehefa maresy tsara tsy maresy tsy manino no kilalao ny olona mandeha amin'ny finoana dia hoe tsy maintsy misentraîne tsika tsy maintsy maresy tsika amin'io dia ohatr'izay mihitsy ny olona manao vente raha tena tianao andeha ny orinasanao ianao tsy hoe andeha hijery client dia hoe rehefa mahazo ranga tsara tsy mahazo tsara fa rehefa mijery client anao dia tsy maintsy mividy ty androany nisy fotoana izay tato nivarotra menu à 200 000 ariary il y a 4 ans dia ny ankizy zany menimenina daholo nanao menu caviar zay dia 200 000 ariary ny menu anankiray 1 million de francs zany dia izy le mpianatra tena tsy zay raha misy tsy mety mahita client mihitsy fa lafo loatra iza mantsana zareo hoe raha hivarotra menu ana 5 000 ariary nareo tsy mila manao Vatel fa n'importe qui cargoté tsakaiky dia mavita an'izany mavita mivarotra plat 5 000 ariary fa ilainareo manao business school ahafahanareo mivarotra menu à 100 000 à 200 000 ariary dia ataovy pratique ny technique na marketing ny technique de vente nampianarina anareo dia manana finoana soyez accrocheur dia hitanareo fa mahavarotra nareo
Dia ngamba sur 40 feno ny table sur 40 teo a 20 ny lafony zareo zany na lafo 20 fa nampisehoko anjareo le teknika hoe rehefa fantatrao tsara les produits ohatra zao hoe tamin'izay nanao caviar zay a c'est 3 plats de caviar en entrée 3 plats de caviar en principal 3 plats de caviar en dessert 200 000 ariary raha zany plat zany vidinao any an-dafy tsy latsaka 1000 euros 50 euros fotsiny plat anankiray raha miaraka amin'ny caviar any an-dafy nefa ty plat enina ary ianao tsy ahita an'io satria zay ny chefinay mantsy anisan'ny chef tena nahay tany à La Réunion dia efa niara-niasa tamin'le restaurant gastronomique tany ivelany reny tsy maintsy restaurant gastronomique any an-dafy ianao vao mahita an'izany hoe assortiment de caviar sur les 6 plats fa tsy hita an'izany n'importe où dia zay zany le argumentaire de vente hoe io zavatra io nge raha any an-dafy nareo mihinana an'io e même pour 1 million d'ariary nareo tsy azo anazy fa atao vatel nareo mahazo anazy à 200 000 ariary ary tsy isan'andro nareo nihinana an'izany hoe si caviar zany ça va être l'unique et seule fois donc profitez-en dia mahaino an'izay lola ay eny raha fa ho avy zay plus ianao zany mahafantatra an'le produit anao dia plus ny olona resy lahatra zava-dehibe mihitsy ny gasy a tokony miditra amin'ny entrepreneuriat amin'izay tena vitsy loatra ny gasy manao entrepreneuriat tsy haiko nareo raha efa nahita hoe olona mitsodrano makany ambanivohitra miaraka amin'ny dadabe dia hoe tsodrano zany hoe efa nahita e fa nefa reko dia hoe mitsodrano anao mba ho lasa ny ambony indrindra dia ho lasa fonctionnaire lasa docteur lasa magistrat fa mbola tsy naheno mihitsy hoe mba ho lasa mpivarotra tsisy miteny an'izany satria le mpivarotra zany eto amintsika considéré ohatrany hoe activité ratsy dia iza no mivarotra ny sinoa nga mpivarotra lehibe ny teneniko io hoe tena au sommet amin'ny fivarotana karaha na sosinoa sy ny français nge no serait amin'ny fivarotana dia rehefa zareo no sommet amin'ny fivarotana dia lasa ny firenenao dia en fait le kolotsainantsika mihitsiny tsika tsy hoe tsika mihitsy ny ADN tsy question na ADN l'izy fa tena question na kolotsaina le kolotsainantsika te hanao fonctionnaire daholo dia na privé ary ianao dia te hanao administratif te hanao inspecteur fa tsy manana le kolotsaina hoe tia commercial tia mivarotra ny anazy zany tsy ny fahombiazana ny tena important fa ny fahasoavana zany hoe rehefa mpian'Andriamanitra rehefa mahazo ny fahasoavan'Andriamanitra ianao a dia tena ampiny mihitsy ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra ampiny ianao amin'ny orinasa ampiny ianao amin'ny resaka santé ampiny ianao amin'ny resaka zanakao endry tsy midika zany hoe lasa masina tapoka ianao a fa le fahasoavan'Andriamanitra io zany ohatrany hoe mitondra anao makany amin'ny ohatrany hoe miambiny mamisoa anao amin'ny zavatra rehetrarehetra atao dia le fahasoavana io koa ohatrany hoe rehefa manana le fahasoavana ianao a dia ohatrany misokatra ny sainao lasa ohatrany hoe mahay miresaka amin'ny olona mahay mieritreritra satria avy amin'Andriamanitra daholo zany rehetrarehetra zany dia ny fahasoavana koa ohatrany hoe mahatonga anao tsy mireare fa mahatsapa hoe Andriamanitra manao an'izany rehetrarehetra raha mahomby mantsy ianao tena hoe tena nahomby le zavatra nieritreretiko nahomby le stratégie napetrako nahomby le tetika napetratsika dia lasa ohatrany ianao no lasa manambony tena hoe tena mahomby a fa raha ohatra ianao mieritreritra hoe fahasoavan'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany a dia ohatrany mahay manitry tena ianao dia nefa ny hitako hoe fanitretena tena zava-dehibe mihitsy amin'ny fiarahamonina satria iny no ahafahanao miaraka amin'ny olona rehetra ahafahanao manampy olona ahafahanao miaina ela raha manambony tena ianao dia lasa ohatrany tsy mifankazo amin'ny olona lasa mora sositra mora tezitra mora kivy journée tipako
3 dia mivavaka hatramin'ny 5 dia mivirina matory amin'ny 5 dia mifoha amin'ny 9 dia lasa amin'izay miasa dia mampianatra mivaly sasany ka hatramin'ny 10 sasany dia mampianatra miray sasany ka hatramin'ny 5 sasany a dia manomboka amin'ny 5 sasany amin'izay zany no mandray mpiasa raha misy problema manao mail manoratra amin'izay mail-in urgent dia manao izay projet tokony atao eo zay zany vao tena mitatana ny école. Bon so ihany aloha fa ny équipe ato matanjaka be daholo dia tsy voatery samy manao ny asany zany tsy voatery miandry anahy dia raha ny tena marina zany tsy tena zany mitondra ny école fa samy mahay ny asany daholo ny département tsirairay azy. Vadiko zao ny eo amin'ny finance dia fa izy manao rehetrarehetra tsy mila hoe andeha hijery compte arrear ny mpiara-miasa amiko directrice des études koa tsy mila na hijery anazy io fa efa hainy ny asany dia efa samy tompona andraikitra zany tsirairay dia tsy voatery miditra amin'ny département tany tsirairay avy a dia zay dia tongany amin'ny 9 sasany amin'ny fito eo a dia mody any an-trano fa matetika moa dia mivoaka foana ny hariva satria misy manasa misy manasa dia maraina indray dia ohatrohatr'izay foana. Ny anahy zany ny conseil tsara hitako hoe tsara dia hoe déjà aloha voalohany indrindra mila manao zavatra tiana satria rehefa manao zavatra tianao ianao dia ohatrany tsy miasa ianao zany fa ohatran'ny vacances foana. Ny faharoa mila mahay maka risque fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia tena mila mahafantatra an'Andriamanitra satria ny fahaizanao miara-miasa amin'Andriamanitra tsy hoe miara-miasa satria miara-miasa zany ohatrany hoe mitovy fa mila mahay manantanteraka amin'ny baikony zany, mahay ampiasany sy mahay miainao anatin'ny fahasoavany zay ny hitako tena tsara indrindra. Dia inona moa mianatra an'izany tsikelikely tsika fa tsika koa tsy hoe za tsy hoe fa hoe tena efa mahay be na hoe efa masina be sy hoe efa nahita amin'ny perfection fa mbola mianatra ohatran'ny olona rehetrarehetra dia mandalina. Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paix. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plans. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.